faly miarahaba asika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny Nouveaute gasy ny tenako androany isika de resaresaka indray ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao toy ny mahazatra moa dia fampitina vaovao no tanterana amintsika eto amin'ny Nouveaute gasy ka ireto teboka manaraka reto no fitinina amintsika amin'izany RNC siny voamboatra ilay lalana tapaka araka izany dia miverina ny famoivizana anentsui maty voatifitra miaramila i Fredy di le Fredy ilay tovolahy namono ka nahafaty miaramila tao Andriamangirina any Antalahy nitsinjo manokana ireo mpanjono ao Ambatomitraka ny AFF Antalahy Sonozmada nanao réunion de coordination anentsui atrany ray mpianakaviana tokony 17 taona nanolana zafiny vavy vao 17 taona monja ary nahiditra amponja vonjy maika fa ny tena netrany maro kosa ny vaovao malaza any Antalahy sy miparitaka amin'ny tambazotra social Facebook amin'izao fotoana izao tsy namo izany fa vaovao makasika ny Big MG ilay mpanakanto fadadaza izay misy ny nanao affichage fa hoe hirotsaka SOLOMBAVAM-BAHOAKA any Antalahy ilay lahy manambola di Big MG ka ireo rehetra ireo no tanterana amintsika atao anatin'ity vidéo antsika ity ka manasitsika rehetra hanao commentaire amban'ity vidéo ity mba fahana mandravona ny rivitra anaovantsika vidéo manaraka eo manasitsika ihany koa ilay keny vidéo antsika ary manasitsika tanandro atrany Abonneo amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefany misy tao Nouveaute gasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampendrely isika fa avetrany toka de vavana ndao ary ny raha nahita ary fantatriny be sy ny maro fa tapaka tanteraka ny famovizana tamin'iny lalam-pirenena fahenina iny tato anatin'ity herinandro ity ka niverina hatramin'ny zoma 17 janoary ny famovizana amin'ny lalam-pirenena fahenina iny izay tapaka tanteraka tao amin'ny PK 400 Ankaramhely commune Ankaram district Analalava ankoatr'izay efa nandraisana fepetra avokoa ireo lalana ahena ho tapaka amin'ny lalam-pirenena iny mba ahafahany vahoaka mivezivezy teny fotony ny ministry ny asa vaventy sy ny gouverneur faritra Sofia nandray andraikitra rehefa nisy fitarainana momba ny fahatapandalana anentsui maty voatifitry ny miaramila i Fredy di le Fredy ilay tovolahy namono ka nahafaty miaramila tao Andriamangirina raha tsy ivona tantara dia naty voafira antsy teo amin'ny lohany ilay miaramila kaporaly eo anivon'ny tafika Malagasy ny arivan'ny 12 Desambra 2024 tao Andriamangirina faharoa district ny Antsui nisy ny fandraisana andraikitra fa nadiadina natao momba izany ka olona misa 5 no efa voasambotra sy nahiditra amponja vojomaika tao Antsui ary ireo voasambotra ireo no nitonona any Fredy na ile Fredy avokoa na ny fokon'olona tany an-toerana aza dia isany ny teny ary nanamafy an'izay rehetra voalaza izay fa ile Fredy no nahafaty an'ilay miaramila izay tao Andriamangirina faharoa izay loharana vaovao avy amin'ny olona tsara sitrapo no nahafantarana fa miverina mihôdihôdy ao Andriamangirina ity tovolahy manodidina ny 17 taona ity ka nisy ny paikady izay nataony miaramila mba ahafahana misambotra azy tamin'ny 9 janoary 14 maraina no nifanenjehan'ireo miaramila avy ao amin'ny bataillon d'infanterie Antsui tao anatin'ny aizina izy ka izao maty voatifitra tao Antanambao sahabo ny 2 kilometatra tsy idirana ny tanàna ny Andriamangirina izao araky ny fantatra dia dahalo efa raindany amin'ny halatromby avy ao amin'ny fokotany Betomendry commune Nahadrandro ary efa elany ny karohana azy ka izy zao lavo izao hoy ny fampitamba vaovao ray avy any an-toerana mbola nentsui atrany ao anatin'ny vaovao resaka tsy fanipalimana zay ihany ray mpianakaviana iray sahabo ny 17 taona no nanolana zafikeliny izay zazavavy vao 17 taona monja ary nahiditra amponja vojomaika any Antsui nasain'ity antimola 17 taona ity nakany an-tanimbary ilay zazavavy kely vao 17 taona monja naranontany avy eo ary nanamparany ny filandratsiny ka ny antsovonjy ny fokon'olona miasa eny an-tanimbary no nahatratra azy teo ampanaovana izany tao amin'ny fokotany Ambodomabibo commune Andriamangirina district ny Antsui araka izany ara dia nosamboriny fokon'olona izy ary natotra ny mpitandro filaminana ny ray aman-dren'ilay zaza raha teo nitory ka nandray andraikitra avy hatrany ny teo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Antsui noraisina ny fipetra fampidirana azy amponja vonjomaika rehefa tonga teo anivon'ny fitsarana voalaza ao anatin'ny fehezan-dalàna famaizana andininy faha 7 fa sazany terovozona mandrapahafaty no azon'ireo olona nanankinana ny fitazanana zaza latsaky ny 20 taona kanefa tratra manolana azy hoy ny lehibe ny fampanoavana ao amin'ny TPI Antsui raha nitondra ny fanazavany Sonozmada izay nanao réunion de coordination tao Antananarivo no nikondoha ny coordinateur régionaux sy ireo staff national eo anivony Sonozmada mialohan'ireo hetsika maro kasaina hatao hanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara no resahana manokana nitran'izany ny fanavaozana ny sata sy ny fitsipika mifehy anatiny ary ireo rafitra misy ao voaresaka ihany koa ny fanamarihana sy fankalazana ny faha 5 taona ny Sonozmada ary ny fitsidiham-paritra manerana nosy ny tarika izany fikondoha izany ny filoha Roadis Armand di le 10 de Madagasikara fa any Antalahy kosa nitsinjo manokana ireo mpanjono ao Ambatomitraka ny AFF Antalahy araka izany ara dia nanolotra fitaovana hoenti manjono na arato ho an'ny fikambanana mpanjono ao Masindrano fokontany Ambatomitraka commune rurale Antalahy ny fikambanana AFF na andry sy fototry ny fampandrosoana ao Antalahy ny sabotsy 20 janoary 2024 lasa teo ka noho izany dia velom-pisaorana ireo mpanjono izay nahazo sy nisitraka an'ity fanomezana avy tany amin'ny AFF ity ka nisaotra sy
midera azy ireo. Mbola nantalahatra vaovao tena naitran'ny be sy ny maro ao anaty réseaux sociaux Facebook amin'izao fotoana izao tsy inona moa izany fa vaovao izay mahakasika ny mpanakanto fantadaza di lehilahy manambola na Big MG. Nilaza moa ny mpanakanto Big MG fa efa tafahoatra kosa ilay sangisanganareo ho izy hatrany tao amin'ny pejiny. Nanaitra any mpanakanto Big MG ny fahitany ny sariny izay namboarina mitovy amin'ny fisin'ny propaganda amin'ny fifidianana SOLOMBAVAM-BAHOAKA ao Antalahy ity ary norakofany izy ireo loko mangamanga toa any antoko politika iray manohitra fitondrana ankehitriny. So mba lasa lavitra loatra kosa ilay sanginareo sa hitanareo fa miendrika SOLOMBAVAM-BAHOAKA ny tenako odie ho izy hatrany. Efa nofafany moa ilay sary fandrao misy mandray azy ho matotra. Marina fa anisan'ireo mpanakanto mafana fo tamin'ny fanohanana filohamperinasa ankehitriny Big MG ary miondana loko volomboasary fa tsy mangamanga raha tsy misy ny fiovana tampoka hoy hatrany ireo olona izay mpanarabaovao amin'izao fotoana izao. Ka izay zay raha tomboko lasy tomboko vavy hamaranako an'ity vidéo antsika ity. Manasika rehetra hanao commentaire ambany ity vidéo ity mba fana mandravo nandreny hevitra rehetrarehetra hanaovantsika vidéo manaraka eo. Manasika ihany koa ilaiky ny vidéo antsika ary manasika tanandro hatrany abonneo amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tabaka ny vidéo zay lefa ny misy tomatonta gasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa. Negatifo Rambola hezis katika jobe Mitiavako no timyo Umeka me mito Sasa miano tin Faloviano zautia Vama heri vitia Vanga Atulu chono Tanigesa Atulu chono
miagnatsiny anao tiako